Ka i anie hô nangataky dosy. Nembeniko tsy potitsy. Zaho sy Angelina anaty ladosy io anie tonga de tsy hita i Rava. Eka andao, lafa avy anao mbo hiresaky soa tsika. Ah, salama patron. Salama iha. Salama tompoko. Tay be leroa tsy sonankany io. I leroa tonga de Rava anaty ladosy ao tsy hita. Zaho mipalipaly sy mandiny azy, tsisy miboaky. Hono ve efa Ka iha io moa zany gardien sa garigary? Zaho moa le gardien feky mpangala tsy manana teknika ao baka an-tranony any fa mipetsapetsaka anie. Tena gardien amizay ro tsy anjama manao toa. Ah, tsy mety anie raha atao tsy mpangalatsy io. Tsy ahazaka patron fa hilao nama. Ndao fa vita zay. Hitanao? Zao zany. Eh, oui patron. Aleo omeko compte-n'anjonao. Fe compteko avao aloha, nzay izay. Ray aly, 2 aly, 3 aly. Jala azonao no afaka ny tena projection ainga soa ty izay ataon'ny Riavoko Antoliara le 6 le 7 io, fa iha amizay ro voaroaka amito. Tampoka aiza zao Tsy koa. haiko na tampoko na tsy tampoko, fa projection atao Antoliara eto matavy satria misy anakitsika Toliara tafiditra anaty film io ao. Pourquoi? Tsy haiko na pour nino, fa aleoko zao mihary dogy na antsona hoe alika. Hitanao alika io mahihitsy. Lafa hitany hoe hisy olo hangalatsy, tsy maintsy haokaoky. Haizo zany ka tolo mangalatsy. Ka le tsy haiko zany tolo hangalatsy Tsy aty. hainao matao ny botsy an-dadosy ao. Ka io mano maso be tsy mahita. Hitanao zay le olo hay atao maso be tsy mahita, fa le alika tsy hay. Ka laha zahay roa harinao raiky ao. Manao akory koa he? Zaho fa tsy matoky anao. Ka alika zao moa haokaoko fa tsy raha hanamotsy. Fa laha mba zaho i mba manamotsy mpangalatsy le alika mihaokao. Ah, iha va tsy mahazo ty resako sa le resako mihitsy tsy mahazo anao? Zala nomeko anao natao projection. Am le 6 le 7. Zaho ka tsy tia film tsy misy comédie. Tsy maintsy misy moa efa calibre hitanao ary film miavaka fa Ka zaho koa nangalatsy raha zao. Sady zaho hanga horohoro ka dokaninao toy. Hein? Hein? Zaho koa zany horohoro anao. Aboaho va tsy mititira ndaty baka ndaty saona aboaho. Pirikata la tsy miboaka zay. Aboaho aboaho. Ho antsika eto Toliara misy film zany sady feno anatra no manahitana no hombo comédie avao koa. Zay tarihiny Avoko Ainga Soa tena raha film io. Ka film io amizay zany hatao projection Antoliara eto, hatao an-trano malalaka a Basia ao. Ingo rasta hanohy azy. Raha io moa zany le 6 le 7 sabotsy lahady amy Basia ao. Raha io mandeha amy 2 noho amy 4. De ho zay koa ty lahady amy 2 noho amy 4 avao. Azaiko mpanano Vegas rey ho hitantsika ao. Indrindra indrindra fa misy anatsika Toliara tafiditra amy film Ainga Soa to ao. Ho hitantsika ao ry Kaliba, ry Avoko sy ny tariny. Film io mitovy izay manokily any hitohitohy. Ka tongava maro nareo fa resaky raha io amin'io. Raha io mbo tsy miboaky tsika fa mahita kaloha. Fanazavana fanampiny tsika, numéro téléphone fa mipetaka eo. Ty hakatsika billet invitation zany amy radio Sotali. Ka 10 000 ariary ho an'izay hangalaky invitation amizao. Billet invitation tiako volana amy le place VIP. Sola mila misoa tsy maro vola miharo loha fa tsy mihola lefy mandona le mahakona iaby rasta fa.